Fito taona tsy tongan'ny rano ny Jirama ny fokontanin'i Mahitsy sy Ambohitromby, kaominina Alasora. Fa hatramin'ny androany mbola tsy nisy namaha ny olana na dia efa ny kaominina izao azy no nanaitra ny tompon'andraikitra hijerena ireo fokontany ireo. Fokontany miisa roa kosa no efa mananiky ny telo taona izao no tsy nisitraka rano intsony. Fanampin'izay, ilay vahaolana vonjimaika, ny tatitra rano amin'ny fiarabe tsy vitan'izy ireo hatramin'ny farany. Tao anatin'ny telo taona izany izay dia tena sahirana tokoa satria miandry an'ilay paompy mandeha, dia amin'ny sivy alina no mandeha dia taty aoriana mivadika amin'ny iray alina, dia avy eo indray mivadika hoe amin'ny roa maraina dia nefa amin'ny dimy io paompy io na amin'ny efatra dia tsy maintsy tapaka. Ohatry ny kaontera izao tsisy rano mandeha nefa mandoa vola foana ianao isam-bolana, farafahakeliny mba tokony hoe mba 2000 na 3000 ny vola roa fa ohatry ny anay izao ao an, hofana kaontera jiro sy rano dia mahatratra efa 30 mahery ve hofana kaontera jiro tsy rano fotsiny. Ny kaontera ny relevé anie tsy hita fa resaka hoe hofany fotsiny izany io nefa tsisy rano mandeha akory ao. Mafy sofina ny Jirama raha fito taona nanaovana antsoantso tsy misy mandre. Taty aoriana, ny kaominina no nandray an-tanana ny fitanterana ny rano ho an'ny mponina. Dia rehefa tsy nisy rano tonga intsony izany tety tamin'ny voalohany dia mba nanatitra rano ihany ny Jirama fa nilahatra be ilay bidon an, dia avy eo an ny nihena ny fanateran'ny Jirama rano tety ihany koa izany tamin'izany fotoana. Dia tamin'ny volana oktobra taona 2024 moa no nanomboka nandray an-tanana izany ny commune. Fa manomboka eto indray an dia efa mihena ny atao hoe efa mihamitombo ny filan'ny mponina izany ato anatin'ny le fotoanan'ny maintany no sady lasa misy faritra mety tsy mahazo rano intsony indray, mety tsy tonga any aminy intsony indray ny rano amin'ny fokontany hafa. Dia ilay rano izay taterin'ny commune izany isan'andro lasa tsy maharaka intsony ho an'ireo olona ireo. Izany hoe mihamafy ny tsy fahampian-drano ety anivon'ireo fokontany ireo. Ny tena mampanahy, hihamafy hatrany ny tsy fisitrahana rano ho an'ny mponina noho ny andro mihamaina hatrany. Ny filàna koa mihamitombo. Ny kaominina ihany koa mety tsy haharaka intsony amin'ny fitanterana ireo rano, izay efa miditra fatiantoka satria tsy mahaleo ny sarany ny vidiny.